Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny tenako ary ny fiadanan'Andriamanitra ho amintsika rehetra. Androany dia tena tiako ianao a haka fotoana kely mihitsy aloha dia hisaintsaina ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra izay narotsany taminao tamin'ity taona 2020 ity a. Araka ny tenin'Andriamanitra moa hoe Ny famindram-pon'Andriamanitra no tsy nahalandritra antsika ary isaorantsika an'Andriamanitra lehibe tokoa izany famindram-pony izay navaoziny nandritra an'izay. Eritrereto hoe nisy andro firy tao anatin'izay volana izay tao anatin'ity taona ity, fa eritrereto hoe isan'andro isan'andro Andriamanitra dia nanavao ny famindram-pony taminao, ary izany tokoa no tsy nahalandritra antsika, ary ny fitiavany dia tsy miova mandrakizay, fa fitiavana mandrakizay hozy izy ny tenin'Andriamanitra no nitiavany anao, ka tiako ianao tena hoe haka fotoana mba hisaotra an'Andriamanitra, hanome voninahitra an'Andriamanitra ny amin'izay rehetra nataony teo amin'ny fiainanao tamin'ity taona 2020 ity. Ary ny tenin'Andriamanitra izay hoentintsika hisaotra an'Andriamanitra dia ny Salamo faha-103. Salamo faha-300, manasa anao hamaky an'io Salamo faha-300 iray manontolo io, fa eto moa tsika dia voafetra tokoa ny fotoanantsika. Fa novakintsika hiaraka eto dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fiderana an'Andriamanitra noho ny fahatsarany sy ny famindram-pony. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy adinoinao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavotra ny ainao tsy hidina any an-davaka, izay manarona famindram-po sy fiantrana anao, izay mahavoky soa ny vavanao, ny fahatanoranao mody indray toy ny an'ny voromahery, Jehovah manao fahamarinana sy fitsarana amin'izay rehetra ampahoriana. Amen. Raiso io tenin'Andriamanitra io a. Ary izao hoe ataovy tonom-bavaka ho anao izany tenin'Andriamanitra izany, tahaka ny nataon'i Davida, dia lazao amin'ny fonao mihitsy hoe, lazao amin'ny fanahinao mihitsy hoe, misaora an'i Jehovah ianao ry fanahiko, misaora an'i Jehovah ianao ry fanahiko. Haleloia! Dia manasa anao an'aiza n'aiza misy anao, ary Aoka ianao mba tena ho ho libre tanteraka amin'izany fisaorana an'Andriamanitra izany. Raha te handohalika ianao mandolia, raha te hanandratra ny tananao ianao asandrato am ho an'Andriamanitra, ho voninahitr'Andriamanitra, sokafy ny vavanao, tena tiako ianao hanokatra ny vavanao. Haleloia. Amen. Eny Andriamanitra Rainay ô dia misaotra anao tokoa izay ny amin'izao fahasoavana lehibe izay nomenao anay izao Andriamanitra fa anay mitondra ny fanati-pisaorana eto anatrehanao noho ny nanomezanao anay ity taona 2020 ity. Misaotra anao izay satria afaka mitondra izany fanati-pisaorana izany noho ny fahasoavanao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanakao Lahitokana Tompo izay nomenao anay ary noho ny alala noho ny alalan'i Jesosy dia nahazo izao fahafahana izao izahay ka raiso Andriamanitray ô ny fisaorana izay entinay eto anatrehanao. Aoka mba toy ny hanim-pofona hiakatra any aminao, toy ny fanatitra manim-pofona hiakatra any aminao ny vavaka fisaorana izay ataonay eto anatrehanao amin'izao fotoana izao. Eny, mankasitraka anao izay ny amin'ity taona 2020 izay nomenao anay ity, fa na dia mbola tsy mifarana aza Tompo izao taona izao dia mino sahady izahay fa Ianao no efa nanomboka niaraka taminay tamin'izao taona izao ary Ianao ihany koa mbola miaraka aminay mamarana izao taona izao, ka te hanao vavaka tahaka an'i Davida izay hoe, Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izany mihitsy Andriamanitra hoe misaotra Anao tokoa izay, ny momba anay rehetra rehetra dia misaotra Anao satria noho ny famindram-ponao tokoa no tsy nahalandritra anay, noho ny fahasoavanao no maha-toy izao anay Andriamanitra ô, ary am-pifaliana tanteraka no hitondranay izany fisaorana izany eto anatrehanao. Eny fa na dia teo ny tsy fahamendrehanay nandritra ny. izao taona izao Andriamanitra ô, dia Ianao dia tsy namaly anay araka ny faharatsianay, tsy namaly anay Andriamanitra araka ny izay tsy mahamendrika anay izany, fa tena namaly anay Ianao Tompo ô, araka ny halehiben'ny famindram-ponao. Eny, misaotra Anao izay satria namela ny helokay rehetra Ianao, teo ny fahadisoanay, fa tsy nitsahatra namela ny helokay Ianao. Misaotra indrindra Tompo ô satria narary izahay dia nositraninao, satria Ianao ilay manasitrana ny aretinay rehetra. Ianao tokoa niaro ny ainay tsy hidina any an-davaka. Ianao tokoa niaro anay tamin'ny fahavalonay marobe izay nihodidina taminay Tompo ô. Ianao no nanokatra lalana manoloana anay ka nafahanay nandresy hatrany, nafahanay ireny nafahanay nandresy ireny fakam-panahy maro samihafa ireny. Eny, misaotra anao izay fa na dia nandalo olana samihafa ary izay na tamin'izao taona izao dia tena hoe nataonao Andriamanitro zavatra nandalo tamin'ny fiainanay ireny. Eny Andriamanitra fa na dia ny fahorianay ary dia nosoloanao fifaliana Tompo ô, eny isaoranay Anao lehibe izany, eny ny fahasoavana rehetra, ny fitahiana rehetra izay narotsaka taminay, misaotra Anao izay ny amin'ny ankohonanay tsirairay avy, isaoranay Anao satria tamin'ity taona ity Andriamanitra dia tsy mba nisy izany hoe andro iray izany ka hoe nangataka hanina izahay Tompo ô, fa nomenao anay izay rehetra rehetra sahaza ho anay dia tena isaoranay Anao, nomenao fitafiana izay fa tsy nitanjaka Tompo ô, nomenao tena hoe fahendrena izay mba tsy ho afa-baraka Tompo ô, tena misaotra lehibe ny anaranao masina izay. Eny Andriamanitra ô, mankasitraka indrindra Anao izay fa mahagaga loatra ny fitondranao. Misaotra Anao izay fa nafahanao tamin'izay rehetra nanageja anay, nafahanao tamin'izay rehetra namatopatotra anay. Eny fa mahagaga tokoa ny herinao sy ny fahefanao, ary ka tsy hainay indrindra Andriamanitra ny hoe tsy hisaotra Anao, tsy hainay ny hangina Tompo manoloana an'izany fahasoavana rehetra rehetra izany. Tsy mendrika akory izay ny handray Andriamanitra na dia kely akory ary fa noho ny fahasoavanao dia nomenao ny sahaza anay, eny mihoatra lavitra noho izay noheveranay sy ny nieritreretinay na ny nangatahanay Tompo nataonao aminay. Eny Andriamanitro, Ianao tokoa ilay Andriamanitra Rainay izay tia anay tokoa ary misaotra indrindra ny nanomezanao anay ny Fanahy Masina Anao izay nitarika anay tamin'iny taona rehetra rehetra iny. Eny Tompo, isaoranay Anao lehibe izany satria tena zava-dehibe taminay tokoa ary tena hoe tena mila ny Fanahy Masina Anao izay nampahery anay tao anatin'ny ady, tao anatin'ny olana, tao anatin'ny fahoriana, dia tena tsy navelanao irery izay fa tena tsapanay ny fanatrehanao ka dia misaotra indrindra Tompo ô, misaotra Anao izay noho ny nampiasanao anay ihany koa tamin'ity taona 2020 ity ka nahafahanay niara-niasa taminao, eny misaotra ny Fanahy Masina Anao koa izay nahatonga anay nahery hatrany sy nandresy hatrany, raha reraka izay dia tonga natanjaka ary raha raha nitanondrika izahay dia natrakanao, narary tokoa izay dia nositraninao, raha osaosa izay dia nampaherezinao, tsy navelanao ho fifalian'ny fahavalonay izahay Tompo ô, fa na ny fahorianay tokoa ara dia nampodianao ho fifaliana. Isaorana anie Ianao Ray Masina ô, isaoranay Jesosy Kristy, isaoranay ny Fanahy Masina, Ianao ilay Andriamanitra telo izay iray, miasa sy manjaka amin'izao rehetra izao, mendrika ny handray ny fisaorana sy ny voninahitra, ny dera rehetra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Eny Tompo ô, tsy voatonona amin'ny vavanay eto avokoa ny zavatra rehetra rehetra izay hoe tianay hambara aminao. Eny Tompo ô, fa dia hitanao ny fonay. Eny amin'ny fonay rehetra, amin'ny fanahinay rehetra, amin'ny herinay rehetra dia mitondra izany fanati-pisaorana izany. Misaotra indrindra amin'ny fitehirizanao anay tsirairay avy ary izay mbola hitehirizanao anay. Misaotra fa nampandrenesinao ny sofinay, misaotra fa nazavainao ny sainay, misaotra ny amin'ny fahalalana rehetra izay nomenao anay. Tompo malala ô, tsy hainay tokoa ny hangina. Betsaka ny zavatra izay nataonao ary tsy tambonay tokoa ho tanisaina eto izany fa dia eny misaotra anao izay. Ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanandratana izany fisaorana izany ho voninahitry ny anaranao irery ihany, Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Amen.